Fali miaraba tompoko lahy, fali miaraba tompoko vavy. Tonga soa indray eto amin'ny fandarana Malagasy eto Canada, Madagascar TV arahinao amin'ny ICI Télévision. Anisika dia iresadresaka momba ny ataontsika hoe ny hetra, ny resaka impôt zany. Manana vahiny isika tsy izay zany fa Andriamatoa Andry Rafolisy izay tompona andraikitry ny AVER sy VR conseil. Faly miarabanao I Andry, tonga soa indray eto amin'ny fandarana Malagasy eto Canada. Saotra betsaka bary nandray ary faro miarabantsika rehetra any an-tokantrano tsirairay avy any. Fantanina voalohany inona atao hoe fantatra ny AR VR conseil zany amin'ny resaka atao hoe fahetra zany. Inona ny AVER conseil oviana izy raha nomboka nitsangana tsara inga mba fantapantatry ny mpijerintsika hoe izy moa zany AR VR conseil zany. Ny cabinet AR VR conseil dia cabinet membre ny ordre des comptables professionnels agréés du Québec. Zany hoe amintsika Malagasy ny expert comptable et financier ary misy eto Québec sy si eraky ny Canada zany io ordre comptable io. Ny cabinet de spécialisé amin'ny resaka comptabilité, amin'ny resaka hetra na impôt ozy izy ianao teo déclaration d'impôt na rapport d'impôt koa izy isitsika eto Québec ary amin'ny resaka service conseil amin'ny resaka fitantanana entreprise orinasa rehetrarehetra. Ny cabinet AR VR conseil dia nijoro efatra amin'ny 1500 tamin'ny 2016 ary manana ny numéro d'entreprise de Québec radalana any amin'ny registre des entreprises de Québec izy ary koa manana ny numéro officiel en tant que transmetteur officiel amin'ny atao hoe TED izy amin'ny Revenu Québec sy amin'ny Agence de Revenu du Canada. Zay ahafahanay mandefa ny déclaration d'impôt électroniquement aingana sécuritaire ary tsisy atahorana zany sady vetivety de tonga. Malagasy daholo ve nao anatin'ny orinasa tsika orinasa moa zany sa hoe misy ihany va zatsy any hoe vahiny fatatsika hoe kanadiana na sa malagasy daholo nareo anao? Ny équipe ao amin'ny cabinet AVER conseil araka ny voalaza teo zay expert comptable daholo presque no miasa ao dia zato isanjato malagasy zahay ao ary olona manana diplôma CPA sy MBA na baccalauréat en administration des affaires no olona miasa ao. Araka voalaza teo ny olona rehetrarehetra miasa ao dia malagasy daholo ny hevitra moa zany tanjona dia anome service mahafatra-po antsika rehetra malagasy eto Canada. Na aiza ianao na aiza eto Canada dia mety daholo na resaka entreprise io na resaka particulier io na resaka association io ary zany dia amin'ny tarifa mirary dia mirary tokoa raha hoarina amin'ny cabinet na CPA hafa. Voalaza teo ny hoe na olontsotra zany na fikambanana orinasa sisa manahoana ny ataontsika hoe ny fahazotoany malagasy maka ny servisina malagasy miara-miasa amina malagasy petsaka ve zay voalaza teo hoe malagasy daholo any ny miasa ao manahoana zay misy atao hoe tena ny ataontsika hoe ny mpanjifa anareo hoe malagasy daholo kosa. Raha atao angamba ny antotanisana statistika sivifolo isanjato ny clientnay zany ny mpanjifa dia malagasy daholo amin'izao. Misy any ny olona avy amin'ny fiaviana samihafa toy ny Québécois sy ny arabo sy ny sinoa sy ny européanna koa afaka lazaina ohatra zany misy amerikanna koa ary fa ny sivifolo isanjato angamba dia malagasy daholo. Manitikitika kely anahy zany hoe mora ve ny manangana ataontsika hoe orinasa ho ana vahiny eto Canada indrindra antsika malagasy atao hoe fa betsapetsaka ihany ny orinasa malagasy eto Canada zany
j'ai atao tika manoratra an'izareo tantaran'ny diaspora malagasy eto Canada zao, nanisan'izany ny AVR ny Matex reo restaurant ny takany tony fandarana tony mora ve ny manangana orinasa eto Canada ho antsika vahiny? Azo atao hoe tsotra dia tsotra ny manangana orinasa na orinasa provincial zany charte provincial na orinasa charte fédéral, zany hoe raha mitondra ny numéro hoe Canada Inc na Québec Inc, dia arakarak'izay tsy sarotra ary efa maro ny orinasa nisokafanay ho an'ny clientnay zany a, zay service atolotra ihany koa anatin'ny indray andro a dia vita ny famenoana ny fangatahana ary anatin'ny herinandro dia mivaly angamba an'ilay izy. Raha ohatra izy moa ka association na fikambanana dia iny a eo amin'ny 5 ambin'ny folo andro eo dia mivaly. Fa raha orinasa hoe hitadiavam-bola toy ny ARVR conseil a, anatin'ny herinandro dia mivaly ny numéro d'entreprise. Zay indrindra zany hoe idirantsika lalindalina le momba ny AVR sy ny zavatra ataony a, le iny moa zany tena hoe akoatra ny resaka fataontsika déclaration d'impôt misy zavatra hafa koa ve service na asa ataon'ny ny cabinet zany? Zany hoe amin'ny cabinet comptable anay zany a zay mijoro ara-dalàna membre ny ordre ny CPA eto Québec sy Canada, dia zay asa rehetra atolotry ny ordre comptable dia atolotra daholo, fa izahay andeha spécialité amin'ny zavatra anakitelo a, dia ny déclaration d'impôt ho an'ny particulier sy ho an'ny orinasa majinika sy tsalasalana, ny service comptable, comptabilité, TPS, TVQ, état financier, mission de compilation, ary ny service conseil fananganana entreprise, zay voalazantsika teo a, ny resaka fitantanana entreprise rehetrarehetra. Dia mbola manaraka hatrany ny fandarana malagasy eto Canada ianao Madagascar TV. Araka ny lazana hatrany am-boalohany zany dia manana vahiny tsika fotoanany rahateo zao moa amin'ny resaka atao hoe déclaration d'impôt Andriamatoa Andry Rafolisy zay efa amin'ny ARVR conseil. Onoa Andry, hiditra amin'izay hoe service zay omeny cabinet zay isika, inona efa voalaza teo andra izy fa hoe ahoana moa zany raha ohatra hoe misy olona anankiray mangataka ny servicenareo a, ahoana avy ahoana ny fandehany zany, inona ny tokony hoe fifandraisana, tokony hoe iza ny tokony atonny, inona avy zavatra, ahoana ny fandehany fanatanterahanareo ny asa amin'izay fotoana zay? Araka ny voalaza antsika teo a, dia misy service catégoriena service anankitelo no amenay ny déclaration d'impôt na rapport d'impôt araka ny filazantsika azy eto Québec a, ny service comptabilité a, tenue de livre, TPS TVQ, ny état financier, déclaration, ny paye sy ny rehetrarehetra, ary a ny service conseil araka ny filazantsika azy fananganana entreprise a, na fitantanana orinasa rehetrarehetra amin'ny lafiny rehetrarehetra. Raha misy olona te hanantona anay a, dia tsotra dia tsotra afaka miantso ny laharan-tariby 450-672-7052 izy a, na manoratra email aminay mivantana amin'ny info@arvrconseil.ca, na ihany koa afaka mitsidika ny tranokalanay a, ny www.arvrconseil.ca. Eto ataontsika hoe eto amin'ny province an'i Québec any ve ny olona mipetraka eto any tanterahanareo sa ny olona rehetra manerana ny Canada? Ny entreprise ARVR conseil a dia manome ny service a eraky ny Canada iray manontolo. Misy modalité 100% en ligne zay filazanay azy a, ahafahan'ny olona mifandraharaha aminay, zany hoe mifanoratra amin'ny alalan'ny email, mifampiantso amin'ny alalan'ny telefona, dia tsy voatery hifanantona physiquement tsika, fa naiza naiza misy anao eto Canada dia afaka mandray anao zahay. Naiza naiza zany hoe na any Vancouver ary raha ohatra nefa ilay olona ka ohatrany hoe mila conseil anangana orinasa eto Canada,
vita amina resaka mailina staka sy izay ve sa mila miresaka mila miona ihany aloha raha nangana orinasa ohatra tsy voatery ifampiona akory tsika fa alefanay amin'le olona ny document ilaina ahafahana manangana orinasa ohatra fotsiny ny lettre patente na ny resaka statut nananganana an'le orinasa ny fanarahan'ny actionnaire sy ny rehetrarehetra dia tsy voatery ifampiona akory raha te hiona moa dia afaka miona aminay manana ny bureau anay zay a any amin'ny rive sud de Montréal fa tsy voatery iona amin'ny resaka service rehetrarehetra fa afaka fampiantso amin'ny telefona na mifanoratra amin'ny orinasa anisan'ny atao hoe zavatra ngezabe ny homin'ny ataontsika hoe sarany manahoana ny sarany voalazany tany amin'ny voalohandohany hoe amin'ny sarany mirary dia mirary fa asa mety misy afaka manome ohatra ve iandry androany hoe otrinona ny sarany raha ohatra ka hoe misy olona anankiray zany na fianakaviana anankiray te anantona anareo angataka ny servisy amin'ny resaka hoe déclaration d'impôt zany tsotra dia tsotra ravaly izay fanontaniana izay a ny ohatra fotsiny ameko a raha misy mpianatra zao maro ny mpianatra malagasy mandranto fianarana eto Canada te anao déclaration d'impôt dia amin'ny tarifa mirary dia mirary a $50 fotsiny no anaovanay a déclaration d'impôt fédérale sy provinciale ho an'ny mpianatra raha olona miasa normal régulier $60 fotsiny a raha olona miasa tena à partir ny $250 dia raha orinasa à partir ny $500 raha fikambanana izy a dia eo amin'ny $125 eo fotsiny zany hoe raha mpitahina amin'ny cabinet comptable CPA zany dia mirary dia mirary tokoa le tarifa satria ny tanjona koa dia ny anampiana antsika rehetra malagasy a eto a Canada tsy mora ny zavatra ohatra an'izao kanefa zavatra ny anaranay ilay izy a amin'ny domaine sy expertisenay ilay izy a dia aza misalasala manantona anay a ianareo rehetrarehetra malagasy ihany maro ny communauté eto Canada samy manana ny expert ny rehetrarehetra eo zany ny ARVR conseil a expert antsika malagasy a eto Canada ia amin'izay indrindra hoe malagasy zay mahafanentanana malagasy ahoana ny fahitan'ny andry anazy atao hoe marisika na mazoto manantona ny malagasy ve ny malagasa ohatra ny hoe alohany makany amin'ny cabinet vahiny raha alohany makany raha nyfijerin'ny andry azy ihina ny antony ary inona ny otony hoe tsy mamparisika azy manantona malagasy sa eo any le hoe vita malagasy eo aloha voalohany indrindra le hoe vita malagasy mahatonga ny olona anatona anay satria misy ny confiance amin'ny mahasamy malagasy ary ny tena hoe mahatonga azy anatona anay bebe kokoa dia ny atao hoe service de proximité afaka miantso anay izy afaka mpanatona anay izy afaka mifanoratra aminay izy zay service tsy ho hitanao any amin'ny cabinet comptable hafa satria mandeha par heure ny azy ny tarifany nefa inay a arak'ilay teny teo hoe raha ohatra hoe anao déclaration ianao dia raha mpianatra anao d vitaniny na ifanantona na iantso ianao na noratra email dia efa tafidyreo anatin'izay ny antony mahatonga ny olona anatona anay ihany koa dia amin'ny expert comptable anay dia fantany hoe misy ny secret professionnel zay tahirizinay tsy afaka avoakanay any amin'ny olokafa ary izay dia voasaratra ao anatin'ny chartany déontologie ary ny farany dia satria ataontsika hoe mora dia mora ny tarifa zay ny antony mahatonga ny olona anatona anay ia misy ihany le hoe service en ligne 100% io zany na naiza naiza araka ny voalaza teo na ary neto Canada iny ve sa manao koa nareo raha ohatra hoe olona any Etats-Unis raha olona avy any Etats-Unis dia manao ihany koa izay misy koa ny avy any Europa manao déclaration canadienne aty aminay maromaro izy ireo a alefanay amin'ny fotsiny zavatra ilaina ny formulaire mila fenona dia averiny email aminay dia alefanay amin'ny projet de déclaration raha afa-po amin'iny izy a dia valiny dia mandefa formulaire d'autorisation aminay izy signé dia alefanay ny déclaration arak'la nambara voalohany teo hoe membre ny TED izahay a transmission électronique de données amin'ny revenu Québec sy ny agence de revenu du Canada
Ya. Anaraka vitvity andre to dokambatrotsika de miverina eto any resaka resaka amin'ny andry rafolisy izay avy amin'ny ARVR conseil resaka ietra vo zany resantsika eto. Dokambatra vitvity. Dia mbola manaraka trany ny fandarana Malagasy eto Canada eno Madagascar TV arahinao amin'ny ici télévision. Araka nambaratra ny amboloana izany dia miresaka momba ny hetra isika ny atao hoe déclaration d'impôt. Onoa iandry efa nambara teo ihany fa tsara raha asa raha tsara mafisina izany hoe aiza sy ahoana no afahan'ny olona mifandray amin'ny ianareo izany raha misy olona te anao fanambarana ny hetra izay. Misy karazany efatra ny fomba ahafahana mifandray aminay a. Ny voalohany indrindra dia ny telefona 450-672-7052. Ny faharoa dia ny email info à commercial isika arvrconseil.ca. Ny fahatelo dia amin'ny alalan'ny site web anay www.arvrconseil.ca ihany. Ary ny farany moa dia amin'ny alalan'ny page Facebook na ihany koa www.facebook.com/arvrconseil. Ohatrany manetikitika kely ihany anahy ihany hoe ny resaka sosialy indray. Nareo moa tamin'ny farany taona nanao an'le réveillon ny araka atao hoe tao anatina fikambanana Madagascar ap amin'ny resaka hetsika lafiny sosialy any Madagascar. Manahoana izay resaka sosialy izay ho an'ny kabine mandray andraikitra amin'ny resaka sosialy koa ve izany ny kabine? Ny kabine ARVR conseil izany dia kabine engagé socialement araka ny filazazy ihany koa. Raha misy hetsika malagasy eto Canada dia raha mbola mipermetra ny budgetnay dia mandray anjara foana izay ohatra tsotra amin'izany ny njakatiana ny karakarain'ny mada big show teto Montréal ni fandarany ni tsy fandarany moa fa ni Joseph Taf izay natao tany a Québec ni araka voalazanao teo ny réveillon karakarain'ny fikambanana Madagascar ap izay fanampiana ny olona any Madagascar dia anisan'ny fandraisanay anjara amin'ny resaka sosialy eto Canada. Inona no tsara atao hoe amitinana an'izay rehetrarehetra voalazantsika teo izay sady any an-tenana ihany koa ny olona izany ohatrany hoe tiako insistena ihany ilay hoe fifampatokisana eo amin'ny samy malagasy eo amin'la asa satria indraindray izay zavatra izay no tsy ampy eo amin'ny tsika samy malagasy asa da hoe tsara entanina amin'izay ny olona hoe manana fahatokisana izy fa tsara ny servisy omena malagasy. Ny voalohany indrindra angamba dia ny hoe servisy zato isan-jato malagasy azo antoka aingana ary amin'ny vidiny mirary dia mirary izay no voalohany indrindra hoe lazaina aminareo tapaka sinamana eto Canada tsisy atahorana ny resaka dossier sy confidentialité amin'ny membre ny ordre de CPA anay izay voafetra ny atao hoe code déontologie. Dia izay angambany efa maro ny malagasy izay atao hoe mifandrara aminay na orinasa ireo na fikambanana ireo na olontsotro ireo ko dia aza misalasala manatina anay amin'ny resaka déclaration d'impôt anareo amin'ny resaka fitantanana ny orinasa anareo na ny fikambanana anareo na amin'ny resaka hoe conseil d'entreprise fotsiny koa tia nokatra orinasa anareo aza misalasala domaine d'expertise nay daholo izany rehetra rehetra izany raha manana condo ohatra nareo ka tianareo ny gestion financière ny condo anareo expertise tsika daholo izany aza misalasala manatona anay fa ho afa-po ianao. Fantaniana anankiray farany raha ohatra misy malagasy atao hoe mitady hevitra ananga ana orinasa araka volazanao teo hoe hividitrano ireny koa izany tafiditra ao anatin'ny asanareo izany? Tafiditra ao anatin'ny zavatra ataonay daholo rehefa resaka administration gestion comptabilité finance ao anatin'ny champ d'expertise ny CPA eto Québec sy eto Canada. Anankiray manetikitika kely fotsiny
afaka manao an'io daholo ve ny olona rehetra rehetra sa misy misy ataontsika hoe fepetra ihany takiana zany a afahana manao ho an'ny olona hafa satria ohatra ny olona tsirairay moa afaka manao ny anazy any misy betsaka manao ny anazy ny olona tsirairay fa hoe raha ohatra hoe za zao anao ny any andry nefa za tsy manana an'le misy fahazahoan-dalana manokana ve takiana afahana inona ataontsika hoe farafakeliny zavatra tsy maintsy ananana vao afaka manao cabinet ohatran'izay na manao déclaration ho an'olona voalohany indrindra aloha raha ohatra ianao anangana cabinet comptable dia tsy maintsy membre ny ordre ny comptable professionnel agréé any Québec ianao zany hoe ianao mihitsy zany ny hoe CPA expert comptable araka filaza azy faharoa manarak'izay tsy maintsy manana numéro d'entreprise ianao araka ny voalazako tany amboalohany a manana numéro d'entreprise du Québec ianao a ary fahatelo tsy maintsy manana ny atao hoe numéro de transmetteur à TED ianao a ahafahanao mandefa ny déclaration électronique any amin'ny palier de gouvernement fédéral sy provincial ia eny ary dia atao hoe zay ny fotoana antsika androany a isorana betabe ianao iandry tonga teto nanazavazava an'izay inona fa ho petsaka ny malagasy hanantona ny cabinet amin'izay déclaration zay a mankasitraka indrindra amin'ny fanazavana rehetrarehetra isorana betabe ianao sotra betsaka barina indray a ary dia manentana antsika rehetrarehetra tsy salasala anatona ny cabinet comptable malagasy to antsika ihany a efa maro no afa-po ianao koa anisan'ny no afa-po dia izay ihany koa no mamarana ny fandarantsika tamin'n'ity androany ity manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray veloma tomboka bonyadive teamoy fo ianao mikiriza sombinaina fa fombatany zao teniadive zay tsy maintsy atao de ny adive mobilofikana fa nia oany volana isamono mety alala tsisitso tsy azo hitifina azakivy mitraka fa ny eto fivahiny anao dia ny adive zay tsy maintsy atao